Tompoko lahy sy tompoko vavy. Manahoana ny voka-bary tamin'ity taona ity? Mety ny voka-bary ka, tena mba tsara aloha izy kosa e, hafa ny isan-taona, efa mba azo lazaina hoe tsara. Ary manahoana kosa indray ny resaka famoaham-bokatra ohatran'ny voagama ihany ny mpamongady? Voagama, moramora ihany, azon'ny lalana ratsy ka. Ohatrinona izy amin'izao? Ah, 57 androany. Nefa raha ny tena masonkarena any amin'ny ohatrinona any? Tokony ho arivo, satria ny masonkarena be dia be. Azo iainana ihany aloha, efa ipisa anie leretsy a, efa zay zava-misy. Ny fatiantoka aloha zany azo lazaina hoe misy satria ratsy le lalana. Rehefa ratsy le lalana zany a de ireo mpanjifa le mpividy zany a tsy afaky ny hividy lafo ambonimbony kokoa izy satria mba misy dépense koa izy eo amin'le faratsian-dalana. Ny kilao zao miainga aty eto ny ividianan zareo eto zany a manakaikaiky eo amin'ny 58 eo ny kilao, 700 ary ankoatra io. Nefa raha ny masonkarena no eritreretinareo tokony any amin'ny ohatrinona any zany mba. Raha ny masonkarena zany no jerena mba farafaharatsiny zany mba tokony hoe 1200 na 1500 any raha jerena eo amin'ny dépense an'le izy. Efa fararano zany ny ankamaroany zany ohatran'ny tenako zany zao de farafahakeliny zany aho eo amin'ny taonina iray eo ohatra hoe vary. Katsaka manodidididina an'izay ihany koa. Totoy tsara, totoy tsara, ny varinareo, varinareo, hariva ny andro, ka sao dia ho bedy ny dada sy neny ary toy ny fanoto. Mba hitoboka tsara, ka ho fotsy ny vary, ny vary ao an-dama. Aty aminay izany dia misy tokoa ny pisolanina afangaro fasika sy ciment dia azo atao andehanana tsara ny lalana. Ilay izy ara tokony misy remblai ara tokony atao mba hiverenan'le niveau an'le chaussée zany mba tsy ho difotry ny rano rehefa tonga ny fahavaratra. Fa fanamboaran-dalana zany taty aminay dia tsorina fa matetika izy tsara main'andro ny lalana. Dia matetika ny conséquence zay zany vokatry zavatra zay dia hoe ny olona manana quatre quatre, manana tracteur, manana camion, manana moto sisa no tena afaka mivezivezy ara-dalàna fa ety ny olona mandeha tongotra mankany Soavinandriana. Ova izareo zatovaly, ayala alohan'ny atombo, avereno atavy ao an-daona, ho fotsina amin'izay fa hariva ny andro, totoy tsara, ny varinareo, fa hariva ny andro, ka sao dia ho bedy ny dada sy neny ary ho tony ny fanoto, fa hitoboka tsara, ka ho fotsy ny vary, ny vary ao an-daona. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.